Miarahaba anao ry havana, tafahoana soa indray isika. Ndeha hiara-hivavaka isika. Ny vavaka dia lakile mahomby indrindra amin'ny zavatra rehetra izay atao. Koa manàna fahazarana manolo-tena na manokana fotoana ho amin'ny fivavahana. Misy an'i Gracia izay manana antom-bavaka, misy an'i Sylvie izay manana antom-bavaka ihany koa. Izy mirahavavy roa no andeha Hoentintsika am-bavaka androany miaraka amintsika rehetra izay mitovy faniriana amin'izy ireo. Hivavaka isika. Misaotra Tompo Andriamanitra o, fa dia mamaly vavaka mandrakariva Ianao. Ny fahasoavanao no efa nitsinjovanao ny mpanomponao Gracia, ka nahazo valim-bavaka taminao izy. Mbola maniry izy Andriamanitra o ny hamalianao ny faniriany hafa rehetra. Ianao anie no hihaino azy, hikasika azy, ary izay rehetra fantatrao fa tsara ho azy no aoka ho tanteraka aminy. Ny fanirian'ny fony izay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, aza atao tanteraka aminy izany. Nivavaka koa izahay ho an'ny anabavy Sylvie, izay maniry ny hanolo-tena bebe kokoa aminao amin'ny asa fanompoana eo amin'ny fanohanana an'ireny any amin'ny fonja ireny. Andriamanitra ô, hanampy sy hanome fitahiana azy Ianao, ahafahany manatanteraka izany. Omeo azy koa nefa ny fahendrena, ahafahany mitantana izay rehefa natolotrao azy mba ho amin'ny rariny sy ny hitsiny ary ho amin'ny ara-dalàna ny fandanilaniana izay ataony, ahafahany manatanteraka izany asa fanaovan-tsoa izany. Ny irinay tsy ho azo mirahavavy ihany ny hijerevanao ny fiainana, fa ho anay rehetra koa, Dia misaotra anao izay ny amin'ny valim-bavaka nataonao taminay, ary ny ho avinay dia aoka ianao no hamaha izany. Raha misy aminay manana faniriana hanompo anao, tahaka an'i Sylvie, tsinjovy manokana Andriamanitro, omeo fahendrena, omeo fahaiza-manao, ka hahatonga ny anaranao mba ho tafapetraka eo amin'ny toerana irinao hisy azy eo anatrehan'izao tontolo izao izay mitazana ny olonao rehetra. Momba anay, tehirizo ho anao izahay, aza avelanao irery, satria malemy mandrakariva Tompo ô, amin'ny anaran'i Jesosy no angatahako izany vavaka izany. Amen.